Aiza ihany ary ny dadan'ireto? Ilay zaza ireto efa mihetsiketsika be sady mandakandaka be mihitsy. Ny ody aho dia ny tsy mamo ô! Aiza aiza ry neny e! Audio! Audio! Mpitory filazantsara hono dada sy neny a! Hay! Tsara be izany, izany mihitsy izao no tena ilaiko amin'izao akaiky fiterahana izao. Angaha tsisy fanantenana intsony no lasa mampiditra mpivavaka ao an-trano e? Aleo mitady an'Andriamanitra amin'izay e! Aleo ankinina azy amin'izay ny fiainana. Aleo tonga dia hiditra rangahy fa manjary simba indray ilay zavatra azontsika teo. Eii! Mandany andro amin'ny tsisy dikany. Taraiky eo nareo fa tsy hitantsika eo moko. Izay iray tafavoaka e!